Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 13 desambra 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 14 desambra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana fa na izany aza entanina isika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, andrahoana mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny manakaiky ny tanjon'ny Bobaomby, an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1,5 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifindrahona vitsy ny any avaratr'i Toamasina, ho maina ny any an-kafa. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 0,5 hatramin'ny 1 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,4 metatra, hahatratra 1,8 metatra amin'ny manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana na atsimo ny rivotra ka ho 19 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa. Andrahona vitsy mety harahin'orana tandrifin-drahona indraindray, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko, mety hisy orana tandrifin-drahona mahalana ny morontsirak'i Melaky. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1 metatra. Tanjon'ny vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona ny vao maraina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja 0,4 hatramin'ny 0,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby. Hanorana tandrifindrahona vitsy ny vao maraina, hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 0,5 metatra.